Fotamatory. Nosoratan'i Akora Voasedra. Hovelomin'i Ony Nirina. Vanintsoa. Miaraka amin'i Arliva. Lemec. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjy Arliva no nanatontosa. Andro voalohany. Saika tsy navelan-drahalahy niala teo mihitsy aho raha tsy vita hono ilay fety. Na nanao fanahy iniana niala mihitsy vao tafala tao fa ry zalahy koa an! Izao ve tsy efa amin'iray maraina any ho any? Satria tamin'ny 11 alina teo ho eo aho no niala tany. Mbola misy eo amin'ny adiny iray eo izany vao tonga any an-tanàna raha tsy miova ilay hafainganam-pandehako teo. Soa ihany koa fa efa mahazatra ity lalana ity sady tsy dia misy atahorana ihany koa aloha e. Ho gaga izao raha lisy hoe nody ihany aho. Soa ihany koa aloha fa nitondra lakile iray e! Ary aleo rangaha fainganina ihany ny dina dia efa somary reraka ihany aza ny tena. Ha! Za ve no reraka ka tsy ao intsony sa fa toa maheno feona fiara tamy aho? Eh! Ie, tena fiara izany! Fiara avy aiza? Iny tokoa iny! Misy jiro mitaratra hafahafa izao an! Tena handalo eto iny! Ary aleo hiafina atsy amin'itsy kirihitrala itsy itsy aloha. Eny tokoa ny an'i Larambelo a! Fiara avy aiza amin'ity alina be ity? Efa hadiva vao maraina. Ha! Dia iza avy toa tia izy mandeha alina sady amin'izay hiakatra fa tsy hoe hody koa no tsy azoko. Sa avy namangy fianakaviana? Dia maninona no tsy niandry mazava? Ha? Ary toa mijanona fa fa misy inona? Nefa aza hitako ka nahatazana ahy ry zareo teo. Koa tsy loza! Ary sao dia mba olon-dratsy ary ireto e? Dia haninona aty ambanivohitra be aty nefa e? Sady raha izao fiara izao dia tena irony lafo vidy be irony mihitsy. Toa tsisy mivoaka akory ry zareo sa sa simba ilay fiara? Ho, lasa ilay fiara. Iny fa lasa. Fa ahoana koa ary izany e? Ary aleoko hiala tato amin'izay fa fiara avy aiza ary iny? Dia an'iza? Andriamanitra ô! Inona izany? Toa toa feon-jazakely mitomany. Ie, zazakely mihitsy izany. Andraso e! Tena avy etsy amin'ilay toerana nijanonan'ilay fiara teo tetsy mihitsy izany feo izany. Ry lanitra ô! Tena zazakely ity! Fa ahoana ary izao e? Dia sanatria ve nanary an'ity zaza ity fotsiny no nataon-dry zareo teo? Hafahafa ity tranga ity an! Sa nangalarina? Dia raha mpangala-jaza anefa maninona no nariana indray? Fa ahoana koa ary izao e? Ah, hay ve fa ato dada e? Ie, hay tonga elah. Eh, ie. Fa, fa angaha moa tsy hoe nirava tamin'ny iray indray lisany androany ka? Aha, zay nge tsy nianatra intsony androany e. Naka an'ity taratasy fiantsoana ity fotsiny izay sady efa amin'ny herinandro kosa ve ry dada ny fanadinana dia mbola hianatra ihany a! Hay ve leroa a! Za ve nahalala e! Ie, ka nofonosiko ao ny sakafon'lah fa mazotoa manary e! Hay, misaotra betsaka ry dada a! Ary ndeha ho aiza hoa ianao izany toa mitondra harona e? Sa hiantsena? Andeha hanatitra ny varin-drenin'lah io ko. Tsy tsy nody izy fa any hono izy no hihinana sady hanala ambako. Hay tokoa moa! Aa, ary aleo entiko any ary ny ahy dia any koa izany hihinana e! Sady efa tsy miverin-kariva ihany izay. Ndraso tonga dia ampidiriko ao anatin'iny harona iny ity sakafo nofonosin'i Dada ity ary e! Hay! Ity ary raha izany e! Sady za koa mbola misy dia alehako kely izay, andeha haka ilay entana napetrak'i Rafary eny avara-tanàna aho e! Hay! Raikitra izany Dada! Sady misy resaka ataoko amin'i Neny izay koa nge e! Izay aloha fa mazotoa ary Dada e! Lasa a! Eny letsy zanako a! Hiaina. Dia tena ohatran'ireny hoe zanakay mivady ireny ery ity izy. 20 taona lasa tokoa izay. Nijanona ho mistery tanteraka ireny tantara ireny ankehitriny. Na ny teto an-tanàna aza moa tsisy nahalala fa noheverin-dry zareo fa tena hoe zanak'i Ralisy nomeny anay tokoa i Aina. Izy koa moa sady hendry sy mahay no tia vavaka. Izy angamba ilay anjara nomen'Andriamanitra ho anay mivady noho izay tsy mba niteraka mihitsy. Milamina ny tokantrano, izay telomianaka koa mifankatia rahateo. Andriamanitra no isaorana fa Izy no nahatoy izao anay e! Ary aleo koa hanainga amin'izay fa lozako mandrevirevy fotsiny eto. Ko na hiaina teo aza ve izay tsy efa tonga any? Ah, ny androko ity! Mihilana sahady. Odry! Ary inona koa ty mampihazakazaka be an'lah avy any ity an? Afaka! Afaka! Tena afaka ry dada! Afaka ahoana ity fa tsy azoko a! Afaka tamin'ny inona? Ary Ary maka aina tsara aloha vao miteny e! Ka tena faly loatra dia tsy andriko intsony izay ilazana azy aminareo nge! Eny e! Ka, ka lazao amin'izay ara fa efa tena tsindrin-taona koa ny olona hihaino an'i Lako. Afaka baka ry dada, sady mention bien mihitsy. Marina hoe lty? Eny hoa! Afaka elah! Afaka ny zanakareo e! Misaotra an'Andriamanitra lesy marina. Arahabaina letsy zanako a! Nody ventiny ihany izany ny rano natsakaina. Misaotra dada. Misaotra letsy a! Misaotra a! Avia mihitsy aloha fihiniko izany zanako izany fa mendri-piderana ny nataon'lah. Aa dada koa! Nareo nge no tena isaorana nanohana anah hatrany e! Raha tsy teo koa nge nareo mety ho zava-poana ihany izao e! Misaotra ry dada a! Eny e! Andriamanitra letsy ndeha omena voninahitra fa raha tsy izy no nitantana tsy toy izao isika rehetra sa ahoana ry aina kely a! Marina izany ry dada, tena faly be aho a! Ah, ary nga mbola tsy tonga avy niantsena foana mamy e? An? Ohatry ny efa hitako eto sady izao ny hafalian'i Neny andre fa afaka ihany ah. Saro-pisaina ny an'lah, iny tokoa izy. Nihazakazaka avy hatrany i Aina. Tena tsy naray lamba marina ilay kely ity nahita an'ireny. Andray, avy hatrany dia niantsampy, hoy very hatramin'ny entana nentiny teo an-tanany re. Tena tratra hariva aty marina. Marina eto raha hisy fiara fitaterana handalo intsony e. Nanenenako ihany tsy nitondra fiara ka. Efa ho adiny iray izay nijanonako teto. Ary sao dia mba tsy hahare marina aho ry reto e. Ohatry ny tsy misy fiara fitaterana mandalo mihitsy. Amin'ny 6000 izao. Sa ve hiantso ny papa dia asaina alainy aty e? Andraso rangahy izay no atao ah. Kay! Fa ianao ve rangahy ty tsy mijery ah? Mandona fotsiny e. Ah, tena azafady madama kely a. Variana be koa. Azafady a. Lalana malalaka be io. Oay, iny nisy bus, andraso sakanana. Ah, ndray. Ary toa tsy nijanona akory. Izaho nefa mba efa faly ery. Hay ve miandry fiara eto ianao ty e? Ka inona indray moa no ataoko eto raha tsy hiandry fiara e? Aleo rangahy antsoy ny papa ka. Andraso. Mahasiaka izany ratovovavy. Hum, izy kosa aloha tsy ratsy a. Ao amin'ilay neritreretiko mihitsy. Eh, ty e. Tsy mandray telefaonina mihitsy koa rangahy ry papa a. Fa inona koa ary no andinihan'ity lehilahy ity ahy e? Tsy hay intsony izao itony na mpanendaka na inona. Kojo loza raha izany e. Sady eto koa mangina be. Oay, ty fijeriny. Ah, eto ange ry tovovavy ka tena sarotra andraisana bus e. Indrindra rehefa hariva ohatran'izao. Izany ve? Eh. Fa ahoana? Ka efa feno avy any mihitsy ireny vao miaingako. Izany hoe raha misy miala izany vao afaka mandray eto izy. Tsy izany ihany koa anefa fa mety afaka ora iray ihany indray izao vao mety hisy handalo. Izany ve tompoko? Ka tsy ho taraiky eto ve aho izany? Fa angaha ramose aty tsisy taxi akaikaiky azafady? Tahaka izay ihany aho mitondra fiara. Ah, tsy dia misy taxi aty. Eh, fa ahoana hoa ry... Ohatray, iza marina moa azafady? Mioty no anarako. Ah, Mioty. Inona no saika anontanianao? Fetra aloha no anarako e. Faly mahafantatra an'i Mioty. Ah, za koa. Ah, fa aiza Mioty mody? Mbola lavitra be nga? Eny Ambohimirary. Ambohimirary? Hay, dia inona no ataonao aty Ambohimalaza? Inona koa ary ny raharahian'ity an'izay toerana alehako izay toerana misy ahy any e? Ka nasain'ny papako nanatitra taratasy taty re aho dia izao taraiky aty izao aho. Hay ve? Ka malahelo aho nefa milaza aminao fa ho sarotra ihany ny ahitanao fiara eto. Izany ve ry Fetra? Dia inona izany no tokony hataoko ka? Eo moa mba ampio ary Fetra a! Very aty aho marina e! Io fa mody mipitapita. Mahafatifaty izany raha zanak'olona. Ah, zao ary e. Andramo antsoina ihany aloha ilay papanareo teo dia sao dia mba mandray ihany izy mantsy. Eny tokoa. Andraso e! Tena tsy mandray mihitsy ry Fetra a! Raha ny tokony ho izy ary ange dia tokony hiantso ahy mihitsy izy amin'izao izaho mbola tsy tonga any izao e! Mety sahirana angamba izy izay ko! Inona ary izany no atao e? Mety lasa namonjy fivoriana indray izao iny. Ahoana re izany e? Eo mba ampio ahy re ry Fetra a! Eo fa omeko vola ianao. Tena tazominy mafy ny tanako. Toa mampalahelo ahy indray ity sipa ity ka. Ah, zao ary e. Hoe ahoana lesy? Andraso vetivety eto ary aloha fa andeha haka moto any an-trano aho aloha. Fa angaha ianao manana moto? Eh, manana aho. Andraso alaiko vetivety a. Sady ny trano koa nge tsy dia lavitra ny anah e. Eny ary e. Aza ela any ianao a. Matahotra rery eto aho. Hum, tsy ela ka. Zay fa lasa aloha. Enga anie ka ho ao Rasierja hindramana an'ilay moto. Dia ahoana moa izany ny essence? Hum, aleo rangahy aloha ho any dia ho hita eo indray ny manaraka. Eo amin'io vavahady maintimainty aloha io ajanona Fetra a. Ay, eto? Ie. Ato izay no mipetraka. Ah, tonga soa izany Mutiko. Tena misaotra betsaka re ry Fetra a. Hum, tsy maninona ka. Raha tsy teo angamba ianao a, asa ny nahazo ahy tany. Tena misaotra. Ay, ndry koa. Tsisy fisaorana akia izany a. Ahoana kosa moa akia no hamelako an-dry irery sipakely manja kely ohatran'izao any anaty ala any? Elah koa. Mandrosoa hatrany ary e. Mandrosoa. Ah, mety tsy hajanona intsony akia aho. Sady efa alina be izao. Aleo re amin'ny manaraka e. Eny ary ko. Oay, andraso. Hmm? Ty ary ny karamanao e. Eny, ampy iny e. Ay, ndry koa izany. Fanampiana ihany ange no nataoko e. Aoka re izao fa tsy maninona e. Raiso re fa tsy maninona. Fetra koa. Raiso. Eny ary e. Ndry koa moa manery be dia ao fa ho raisiko ihany. Dia mbola mamerina ny fisaorana lesy ry Fetra a. Misaotra indrindra. Tsisy fisaorana re izany kia. Ok. Aleo ary handeha amin'izay e. Sady mbola lavidavitra ihany mantsy iny lalana iverenana iny. Eny tokoa. Ndao ary e. Dia mandra-pihaona indray. Veloma akia Mioty a! Amin'ny manaraka indray a! Veloma! Tsy ohatr'izany Rabandy e! Toa satriko foana hiresaka aminy. Hafa raha samy lehilahy izy na dia vao iny ary ny nihaonanay. Dia izaho koa. Bonjour papa. Bonjour ny zanako. Tsy nangina irery tato indray e? Papa ve moa gaga e? Raha tsy mivory dia mandeha tournée. Mijaly mihitsy ny olona lany tranon-dry Rado foana. Ndry ko! Ka zay akia le asa a! Sa tsy te hihinan-kanina intsony? Hum? Ny papa kosa efa ho lava e! Tsy fety tsy andavanandro fa dia lasa foana. Azafady akia chérie keliko a! Ao fa handamina ny fandaharam-potoanako aho dia ho hita eo izay e! Ny papa zany foana. Dia naninona koa izao no tsy noraisina ny antsoko omaly alina? Ka nataoko silencieux ny findaiko satria nivory aho e! Ndry indray ve natoro an'izany e? An? Dia raha maty tany ny olona ka! Raha mba fantatr'i Papa mantsy ny zava-niseho tany an! Tsy azoko, fa nisy inona? Sa tsy hita ilay olona? Hita ka! Fa saiky taraiky tany aho. Taraiky tany ahoana akia? Sady angaha moa ndry tsy nitondra fiara ka! Sa ampanina tany? Tsy nitondra fiara fa nandeha bus dia rehefa niverina amin'izay aho dia tsy nahita fiara intsony. Zany ve akia? Dia dia inona no nataon-dry? Papa amin'io antsoina mba hoe hitsena nefa dia tsy mandray telefaonina mihitsy. Tena azafady akia zanako a! Tsy tao an-tsaiko mihitsy hoe izany nahazo an-dry tany. Fa naninona koa anefa ndry no tsy nitondra fiara e? Ka mba te handeha bus indray aho ko. Ry papa tsy mba namana mihitsy. Zany raha mba niantso ahy akory. Efa hoe mifona ho ahy za. Mioty koa zany an! Dia nanahoana ny tohiny? Hum, soa ihany fa nisy samaritanina tsara fanahy. Samaritana tsara fanahy ahoana koa? Ie. Nisy anjely nandalo dia nentiny aho dia nateriny taty. Sady anjely beau gosse kely izany ry papa a! Anjely iza? Dia nandalo dia naterina ahoana ry Mioty a? Tsy azoko mihitsy ange izany e! Marina e! Papa koa. Nisy olona tsara fanahy nanatitra tamin'ny moto re taty e! Raha tsy izany angamba dia very faty tany. Zany ve zanako? Tena misaotra anazy zany a! Dia aza manao ohatran'ireny intsony amin'ny manaraka e! Mitondrà foana ny fiara rehefa mivoaka. Azo mioty izany e! Eny papa a! Saingy tsy nanenenako ny tsy nitondra fiara omaly ry papa a! Fa tsy nanenenanao ahoana ka? Ka tsy nahita an'i Fetra raha nitondra fiara teo ko. Fetra? Fetra iza izany ry Mioty? Ilay tovolahy nanavotra ahy ry papa a! Ilay anjely nanaitra ny foko. Le kala ratsy ty koa no heveriko fa mba iza ary. Andray kosa ry papa e! Dia misaotra an'i Fetra zany e! Ty izy koa moa tsy eo mba hisaorana. Eto any misaorana rehefa mihaona any nareo ry Nioty a! Eny papa a! Raha hihaona, olona sendra nandalo teo amin'ny fiainako iny, aiza intsony no ahitako azy? Ary aleo koa hijanona any amin'izay izany resaka fetrafetra izany e! Dia ahoana ny programan-dry androany? Ndeha ho any am-pianarana mihitsy aho io. Ary papa? Za angamba aky haka aina kely ato an-trano ato aloha androany a. Tena reraka be mihitsy aho. Hay. Lasa ary aloha izany ko. Ny fiaran'i papa no entiko an. Eny akia zanako a. Dia mba teneno kely eo ange kira zay a. Mba asaivo anaovany rano mafana aho androko a. Ok papa. Fotamatory. Nosoratan'i Akora Voasedra. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Niaraka tamin'i Arliva. Les Mecs. Tahina Nantenaina. Ary i Rija. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjy Arliva no nanatontosa. Mbola hitohy.